Za ange ry Tsiky mety tsy ho ela intsony dia miala ato aminareo e. Fa ahoana? Manao Sénégal mahazo baiko. Rehefa hoe vavahady ny andrasany dia vavahady fa tsy miandry ankoatran'izay ingahy rainy. Tsy idirako ny resakareo fa resaky ny samy zanaka laibana zao. Zay indray le ty, manadroadro. Nahay kosa aloha izay nampiasa an'i aty e. Fa ahoana patron? Sady ianao koa mahay ny asanao tsara ko. Hitsikiloko. Dia tsy mila miseho akory izany dia tazana e! Ny olona tia, ny olona tsy tia lalana izany. Vela mandeha miangona io ny azy no hitany. Fa averin-dry fa tsy fantako ary fa mody fitsapako an-dry fotsiny anie jereko anatin'ny sain-dry na andefasako an-dry ireny e. Dia lazaivo koa fa tsy andeha handositra ndry teo ka. Tena marina ramose fa tsy mitady handositra izany aho fa tena very aho. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina Fa mila mahery e, mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana Fa mila mijoro, mila miaritra ianao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina Fa mila mahery. Ka inona no mahasamihafa amin'izany amin'ny hoe ianao miasa ao amiko ka? Mitovy ihany anie izany e! Sa efa mahita asa anao any? Be diplaoma ary ry ikalakely ity tsy mahazo asa. Ka ekenao ary ve raha ohatra ka hoe aloako indray mandeha ny volanao e? Mba aiza hono no nahitany ikala volana kely vola andoavana ny volako? Mahita tontolo botsitra! An? Sa efa nisy nampanantena anao any? Hum, ka mbola tsisy. Hay! Saingy tena voageja loatra aho, ka na dia tokony hanambady ary dia tsy afaka fa voafonja. F'iza no manakana anao tsy hanambady ka? Raha ohatra ka hisy haka an! Ary tsy maintsy voaloa ny trosa. Iza konko moa ny olona hanambady vehivavy tsy fantany e? Iza moa no tsy hahalala an'izany hoe mademoiselle Vola na efa niasa enin-taona tao amin'ny Monsieur Ratsarazaka, mbola tsy voaroaka hatramin'izao. Tsara toetra anie za matoa fantatry ny loatra izany e. Za ary tsy avelanao mifampiresaka amin'ny olona fa dia voafetra ny ankoatra ny hoe asa miresaka manodidina ny asa. Sady na atao hoe miresaka amin'olona arany dia tsy mihoatra ny 30 segondra. Ah, an ka! Tsy hoe tsy avelako miresaka aminao ilay olona an! Fa ny mpiasa rehetra mihitsy no tsy mahazo mifampiresaka fa mifampitsikilo. Satria za tsy mila olona olona mpiasa tsy mamely miasa ao amin'ny tranoko sy ny fitoeram-piasako e. Tena rabainza koa ary ny. An? Zany ve ianao no mba hoe mpanao asa soa ramose? Hum. Fa inona no tena fiheveranao ahy e? Za zany tena ratsy saina? Ie, amiko ianao an, tena olona tena faran'izay olona tena ratsy toetra eto ambonin'ny tany, tsy matahotra an'Andriamanitra. Ary rehefa izany izany ny andraisanao ahy dia ho ampisehoko anao mihitsy koa ny tena maharatsy loha ahako e. Fahafahana ny tadiaviko, fahafahana amin'ny fanagejana ataonao anah isan'andro isan'andro izao. Tsy haiko aloha ny fiainan'ireo mpiasa miaraka amiko ao a! Fa ny fantatro fotsiny a, tsy voalohanao ara-dalana ohatry ny karamako ny karaman-dry zareo. Ary marenina ity vava! Tss! Ah, mba ianaran'ity. Ah, ahoana ity Rabenja? Ahoana? Vaovao an'lah? Milamina tsara ny any? Ha? Hiakatra? Ha, roviana? Ha, tongava e, tongava. Miandry an'lah ao amin'ny hotely aho. Ary tsy ilaiko le fotoan-gasy a. Zay, ah, zay letsy a, zay, zay fa za koa mbola hanana be a, zay. Izaho! Hay aloha bandy. Ah, James. Inona ataonao aty? Maninona? Ka tsy ao rabainina dia mihidy ny tranoko dia mba ato amin-dry aloha izany hatory. Dia raha mihidy ny tranonareo dia feno chambre be dia be ireo dia misafidiana amin'izay tianao ao. Fa tsy aty amiko no misososo rehefa mamo. Oay le aza. Ary ohatran'ny miavonavona be nge tony izany e. Mpiasa ato aminay nge ndry e. Sao dia adino. Dia maninona raha mpiasa anareo? Dia ataonareo amin'izay tiana anaovana anazy e. Na ohatry ny alika ary tsy maninona. Ka tsy hanaiky izany e. Sa miandry inona? Manaova fihetsika mahery eo raha tsy antsoiko vonjeo eo ity fa ein. Inona ary ny atahorako an'izany? Tsy miraharaha an'izany James. Tsisy mampatahotra anah izany raha mbola eto. Io izany na mbola any am-ponja ary raha vao rabainina fotsiny miteny, miala maina. Ndany ianao any amin'izay nampamamo anao any no mandeha fa tsy aty amiko aty ianao no manakorontana. Sady tsisy iraraiko an'izay dadanareo any na manino dadanareo na manino dadanareo. Volana, voay aloha rangahy. Olana. Inona mampitabataba anao efa tsy ndeha ianao mandeha any? Merci chérie. Ndry ve tsy te hiady zany e? Hein? Mahatsiravina anah ianao. Aloha asio bisou kely aloha. Sao dia amian'i James vola ange e. Ndany ianao mandeha any fa manepotra anah ny sigaranao. Mety. Ndry nge haiko fa mba mirevy bandy e. Sady tsy hahita bandy ohatran'aza intsony mihitsy ndry. Zao zao bandy a sady bogosy no mbola misy saosy hum. Sady tavy no volony. Hum hum. Bisous kely. Marikoriko, marikoriko, marikoriko anah ianao. Eh Dieu. Bandy rangahy zao avy nampirevy sipa kely. Dia mba hoe mba hamonjy anareo fotsiny nge dia zao verany ka. K'inona no tsy niverenanao tany amin'ny sipa kelinao tany rehefa any no mahafatifaty anao? Nga ianao forceko hiahaka aty aminah aty? Ty Nareo aloha koa rangaha bandy hiala fa ohatran'ny mandreraka be koa tony e. Ndana mihitsy mandeha fa manakorontana. Eh! Mamerina izany torimason'i ramose izany e! Fohaza f'efa maraina ny andro. Maman kosa izany. Aiza ny lambako teo fa mangatsiaka ka. Maman angaha? Mamery koa ny torimason'i ramose ka! Raha za ianao mitsangana eo amin'izay f'efa ho avy eo izay dadanareo. Efa lera fahatongavany manko izao rehefa tsy mody alina izy. Fa maninona eto aho? Mamiko naninona moa? Ary angaha tsy ao lery? Tena mba dadany indray izany mahazo anazy izany a. Ary aloha hisitrika ah, ah. Korato chambre anao ako. Sa mbola tsy miverina tsara ny mémoire ramose e? Tsy haiko izany e. Fa aleo mba ao aloha aho ny hisitrika. Tsy miditra ao izany ianao. Rehefa en forme aho mivoaka ao ihany e. Ao ianao ka. Kay! Ianao ity ry James tena migafy anao mihitsiny an. Aiza ve ka efa hatramin'ny alina ka hatramin'izao maraina izao aho akory taminao foana. Ary aza ataonao ohatran'ny hoe fandrinako fa mahasosotra anà. Chut! Ary aza mitabataba eo rangaha fa misy makobo eo e. Ka za tsy maintsy mitabataba. Tany io varavarana io dia veta akaiky eto raha mbola hatory. Chut! Ndana hoa ianao mivoaka any fa tara a! Efa lera fiakarako any ambony ange izao e! Kaloha rangaha fa shh! Sady aza mitabataba eo a! Ka maharikoriko anah na mijery anao ara. Hitan-dry? Za nge afaka miaro an-dry eo alohan'ny mpiasa rehetra raha ohatra hoe tian-dry. Sady tsisy afaka miteny an-dry izany rehefa za no miaro. Na rabainina iny ary. Alao aloha mba ampitserotsero kely ny lohako fa tena ohatran'ny marary ka. Dia avy moa fa mba efa tambatambazan'ny bandy e! Raha hatory eo izany ianao dia matoriza eo fa hidiako ny trano. Volana! Raso aloha e! Fa ndry ve tsy te ho voninkazon'i ramose kely e? Hum? Sady raha zao an! Noteneniko amin-dRabainina hoe ndry io no malalako. Zao dia zao ihany ndry dia ho esoriny tsy ho mpiasa ato amin'ny hotely intsony. Ao ary ianao raha hatory aloha e. Matoriza eo. Matoriza eo dia rehefa avy eo. Eny ho'a ry Benz. Ahoana ry ny vaovao an'Atoby any? Ary iza ry no nanafatra ny Ndretsa? Ohatry ny efa hevitra nifanarahana ange ny an-dry zareo patron e! Eny e, nifanarahan'ny Ndretsa moa izany fa tsy i Ingaranaivo. Sady ohatry ny mikonkonona zavatra ange ry zalahy ato ho ato e! Sur an'izany ve lahy ry Benz? What? Ka za ange patron ny any am-potony any dia mahita an'izany fa hitako le zavatra ataon-dry zareo na dia tsy hiteny ary izy. Dia fantatry ry zalahy koa izany hoe nangalan'lah ny vatony? Tsy aiza kosa dia hoe nangalako e! Nangalantsika hoe! Fa angaha moa nisy nipitika taty amiko na dia iray grama ary hatramin'izay? Ataoko izay baikonao ihany no narahako. Ka ialahy anie letsy ny any e! Ary tandremo sao lazain'lah amin-dry zalahy hoe patron no naniraka an'lah raha sendra tratra elah. Za koa ve patron dia hanao an'izany na dia inona aza? Tsia. Hum, dia efa mampitandrina an'lah aho koa. Matoa anie letsy elah no nosafidiako amin'ity raharaha ity dia noho elah maherihery vava sy mafy hitazy io e. Aza matahotra anao Pata fa haintsika tsara io. Zay nge ho ahy e. Nasaiko natratra le ndray mandeha iny aho de le vato nasainao nahoatra kely no nakarina. Ss, aleo anie hono e. Fa hono hoa letsy. Ahoana ny réaction ny mpiasa ataony zay lasin-dretsa? Tch, ry zalahy ndray aho no miseho amin'ilay tady dingan-dramboko. Hein? Zany teneniko anao zany ko hein? Ny tena marina ange ry pata dia tsy haiko mihitsy an! Izay toko fitaka sy fampanantenana poakaty nataon'iny le associé anao iny. Fa ry zalahy indray no mizesta ao. Zany an! Eny e! Fa tsy nirarahako izay zeste-ny ao fa mezako fotsiny. Fa ahoana? Ndray andro zalahy no mitony jaborako herinandro milela-tanana ihany. Tena tsy. Fa zao anie no tsy fantatr'ialahy e! Hoe ahoana papa? Tonga teto anie ity indretsy e! An? Niady hevitra maharitra be teto mihitsy izay roahy. Dia tapaka tamin'ny farany fa hoe ampiana olona iray any amin'ny lahy any Andorina any hanampy an'lah. Maharitra. Mpiasa vaovao? Eny e. Dia nanaiky an'izany ve ianao? Ka rehefa miteny an'lah hoe ady hevitra be mihitsy anie ity izany teto izany e. Aiza no tsy nanaiky tamin'ny farany? O ry pata, dia iza izany ny hijery an'ilay olona? Izy sa ianao? Aa, iny indray aloha miara-mitady e. Hay ve? Hum, fa asa aloha ny adala izay raha efa nahita na, fa zao aloha e, An? sao mahita olona elah. Hay ve? Sy ny olona indray nge be da be ko ny fianakaviana ao betsaka. Aa, tsy mety mihitsy raha fianakaviana, vao mainka mampisy ny ahiahy amin'ny antsika roalahiko. Ary dia io toetran'lah io koa. Vao mainka mahatonga ny ahiahin-dry zalahy io fa mba amboary. Fa angaha moa le bandy tsy hoe amboarina aty aloha vao entina midina any ka? Aa zay indray aloha tsy baikoin'lah amin'izay mihitsy aho e! Ataovy tsara fotsiny ny asan'lah dia zay. Ny asako ange hatramin'izay patron efa hainao ihany ny fomba fiasako e! Milamina tsara iny, fa za kosa aloha tsy hanao zavatra hoe zavatra tsy tokony hataoko izany an! Aa! Sady kapoakako ny ahy io sady io ny angadiko. Raha ty mivazavaza ty aloha dia hain'lah mihitsy e! Raha mba omaly loatra izany zao lah tsy mba nisy nahatsikaritra mihitsy tsika. Ary elah mihitsy ary anie no nampiditra faty antoka ahy e! Fa faty antoka ahoana moa patron fa tsy azoko? Hatramin'izay ange na ray grama ara tsy mba nisy nipitika taty. Zany no nanafenana azy tamin'ny ingaran-dretsy ireny. Ssss! Ilay ty lesy a! Ssss! Tabataba tahaka ny inona ireny. Ary maninona izao no voin'ilay io varavarana io ka? Din'ilay io. Oay, azafady pata. Raha mandalo tampoka teo amin'izany indrindra raha tsy vakiana fotsiny eto tsika rolahy. Azafady aloha le Dieu. Fa, pata, fa hono aho azafady. Hum. Misy fanontaniana ohatran'ny mba manitikitika kely ny saiko. Lazao e! Ka le izy pata ah. Alefaso lesy fa inona ary ty a? Ohatry ny sadaikatra ihany aho hiteny an'le izy ka. Tsia, inona ary ny sadaikatra an'ilay eo, mino an'lah anie za e! Humm, fa lasa ihany hoa ny eritreritro hoe ataonao inona daholo ireto vola be anao ireto? Inona moa letsy ry Benja ny idiran'lah amin'izay fidiram-bolako a! Na nampiasako azy. Inona no ilain'lah an'izany? Sa ve hoe nisy anjaran'lah tsy voalohako hatramin'izay? Aa, tsy hoe izany kosa ange Paty e! Fa ohatra mba fisainana lasa fotsiny aho iny ko! Ny ahy manko ireny vao voaray dia alefa any amin'ny ankizy any. Andoavana ny saram-pianaran'ny ankizy, jiro, ny rano, sakafo kely sy izay kojakoja ilaina kely ao an-tanàna. Io ary efa tsy ampy mizara akory ary nge. Ary lazaina anie ry ty ry Benjy fa mekamo mihitsy e! Ny olona izao sahirana daholo amin'ny fitediavam-bola. Ny an'ny lako tediavin'ny landy ho azy. Raha za metrahan'lah zany fanontaniana izany intsony aho tsy tiako ka. Eny e. Ao fa tsy hanao intsony aho patron. Tena tsy hiteny an'izany intsony aho fa matokisa ianao marina e. Hay, fa zay hay lesy. Zay dia tsy noraharahiana mihitsy ny bandy fa navela fotsiny tao. Ndana mba natero lasopy kely aloha fa tena ohatran'ny tsy en forme mihitsy. Mbola tsy afaka midina any ambany any aho manatitra ny lasopinao fa mbola be asa be. Retsy feno latabatra dia ndana ianao ihany raha hihinana lasopy. Ndana moa e! Ary mba efa nidinao aty marina ve ny efitranoko tao? Sa navela hibanabana fotsiny tao indray? Eny akia malala a! Sady inona indray koa moa ity mibaikobaiko patron ity? Ka rehefa tsy mahalala ny tokony ataony ve moa tsy ho baikoina? Sady taiza koa mbola nisy patron andeha hatory any amin'ny tranona mpiasa izany e? Sady za ange pata mahalala baiko e! Eh! Mahalala baiko ialahy fa miteniteny foana. Ratsy alika. An? Aiza kosa ry pata? Marina izany e! Na izaho ary nge ry pata mahavita be lavitra noho ny alika e! Tena marina e! Nga ny alika nga mahavita manara-maso an'ireo mpiasa rehetra rehetra ireo? Ireny tonga dia mipetaka avy hatrany dia manaikitra ko! Efa fantatro e! Elah sady matanjaka elah no manan-tsaina elah no inona koa elah? Tsy mitovy amin'ny sasany elah e! Zay aloha dia marina! Sady za koa nge pata sahisahy be mihitsy e! Tena marina! Efa fantatro ah! Patron, na amin'ny alina ary nge raha vao misy mikasotsoka fotsiny any an-tokotany any, tonga dia mivoaka miaraka amin'ny jumelle. Miaraka amin'ny jumelle? Eny hoa! Fa salama tsara ve ry lahy ty aloha sa ahoana e? Inona ry ty ny alana jumelle amin'izany e? Ianao marina mantsy patron. Re vao ery alavitra ery fotsiny tonga dia tazako avy hatrany. Sady sao adinonao fa atiala ange ny toby ao e. Zay anie ry ty no tena mahagaga ahy e. Ny olona raha mba mivoaka izany dia mba fiadiana no entiny. Fa ny an'lah hafahafa. Mba farafaharatsiny ilay ty mba hoe fakan-tsary e. Ka azo ampiasaina daholo izany na jumelle na fakan-tsary. Raha ohatra ka ilaina sy hahatsara zavatra moa izany ko maninona? Fa sady ny ahy koa ange patron mba teknika kely ny ahy iny e! Misy ohatry ny tontakely mivezivezy izay manko ao indraindray. Dia lazao fotsiny ny mpiambina e, hanara-maso tsara. Jereo e! Efa eo ihany aloha izany fa hono aloha patron a! Tamin'ny herinandro ve aloha ianao nidina tany amin'ny toby tany? Zay indray letsy le ty le hiditra am fiainako a! Fa ahoana? Ka misy olona tazako ohatry ny mivezivezy nge ao amle villa kely eo ambonin'ny toby eo io e! An? K'efa izany ko an! Eny e! Ka ianao koa nge niteny hoe aza miditra lalina amin'io dia tsy niditra tokoa aloha fa nanao tazan-davitra fotsiny aho, tsy sahy nanantona teny aho ko! Ein! Zay indrindra aloha e! Aza miditra am'ze tokony tsy hidiran'lah mihitsy elah! Sao heverin'ny olona hoe mpangalatra any elah miôdiôdy any. Oay! Sady zao koa letsy a, adinoko niteny an'lah, efa misy olona mipetraka ao. Fa misy mipetraka ahoana? Eny e, zany e, misy, efa misy olona mipetraka ao. Ohatran'ny mba mahagaga ihany ange zany patron e! Mahagaga ahoana? Ka olona mipetraka ao ambonin'ny toby eo misy ny tena ve dia tokony tsy ho fantatra hoe iza ireo olona ireo? Amin'io olona tsy fantatra akory. Eny e, amin'io koa ange ilay trano mihidy foana e! Efa nilaza an'lah anie za ty hoe efa misy mipetraka hoa ao e! Ka na hidiny mandrakizay ary io inona ny problème an'lah ka! Eny e, fa zao ange ilay izy patron e, hatramin'izay nisian'ilay olona nipetraka tao izay ange ka. Ajanony ajanony ihany aloha ty tranoko tranoko elah ty e! Azon'lah ve zany e? Eny ary e! Hein, de tohizo amizay ilay resaka elah hoe misy olona ao amin'ilay trano. Hum, de misy andian-jiolahy zany, ohatry ny tsy fantapantatro zany zalahy reo, ohatry ny andiandian-jatovo zany zalahy, Amin'io, raha ny fijeriko azy aloha ohatry ny tsy mazavazava saina mihitsy e! Mitsikitsikilo, mijerijery eo amin'io trano io foana. Zany ve ry ty? Tena. Eny e! Zao fotsiny e, asaovy embesan'ny mpiambina tsara ny toby. Ka ny mpiambina ange iny efa tsy maintsy miambina foana e! Fa hatramin'izay koa angaha moa mpata, ny tena marina, Raha vao mahazo vaovao aho an, dia tonga dia lazaiko ianao. Aiza moa letsy ny ahafantaran'lah zay any an-tsainy any a! Sady izy ve ndeha hiteny an'lah hoe zao ny tetiko na zao ny tetiko? Na tsy hiteny ary izy an! Nga hono tsy efa fantatr'i Pata hatramin'izay an! Firy ny mission nampanaovinao anah efa nisy tsy tanteraka? An? Ny tena marina an, sady mba te hahalala mombamomba an-dralahy ireo mihitsy koa aho, ohatry ny mahaliana ako. Ka zay mihitsy anie letsy no tena probleman'lah ty e! Tapitra idiran'lah daholo ty fiainan'olona rehetra rehetra ty. Maninona zao raha ny fitediavam-bola sy mba mahasoa ny fiainan'lah jerena ka. Pata koa dia efa Hein? Asivo fifandomam-bera kely aloha. An, zay letsy a. Ka ndry kosa ange ndry kosa ange sipa mafatifaty e! Milay nge ndry ry vola e! Mba andizany tsy ho tara amin'ny sipa ohatr'izao. Tsisy atao indray nga dia mirediredy manao fanalan'andro aty amiko aty. Aza miteny mafy. Ngamba mba malala menatr'olona ihany. Sady ndana amin'izay hoa ianao mandeha ary ka. Jereo nge fijerin'ireo mpiasa sasany ireo antsika e! Sady ohatran'ireny andeha hanoroko ireny mihitsy ny tony. Dia maninona? Mba mialona ndry izy. Mialona izy fa hoe zanandry zanaka patron. Hum! Zanaka patron mamo lava? Sady mpiloka be vehivavy? Moramora kely ny vava ny volana. Tava ndry tena zany mihitsy e! Raha sipa hafa rangahy zao no tambazana amin'izany hoe amena portable tonga dia poince! Tsisy mampifilafila izany! Fa ndry marina ve aloha tena mbola tezitra sa mampifila fotsiny? Enao aza mirediredy fa mankaleo be anah. Mahafatifaty be mihitsy ndry mangarika ohatr'izao. Tena kely. Sady za eto foana fa teneno fotsiny aho rehefa vonona ndry hiaraka amiko a. Na rahoviana na rahoviana. Dai! Marikoriko. Hitan'ity tsara izany. Rahoviana. Fa inona indray moa letsy izany hadalana notolona tato am-piasana tato izany e? Mba nanalazy ako hanao inona ary? Na izany aza letsy a! Aza mba manala baraka tena eny imason'olona a! Impiry impiry any teny any lava fidia kianja fidiam-boninahitra. Zay indray nareo. Dia ahoana zao izy ny fahitan'ny client ny hadalana nataonao tao? Fa angaha moa zara hoe mirevy an'iny dia hoe handeha hanala baraka tena eny amason'ny kil e? Hoy ianao? Za nge mbola celibat rabainina e! Papa manko e! Sa tsy revenareo e? Velona anontaniana an'izay, izy angamba no afaka manazava an'izany fomba fijeriny. Maman mbola tsy hitany ve ny andeha ho andrasana izay aza vao afaka ity? Sady fitiavana mandalondalo fotsiny koa nge ireny e! Rehefa tsy poinsa dia atsipy any. Izany hoe mandalo gilasy any izany ireny vehivavy be dia be tantara ireny e? Mazava ho azy. Izay mbola jeune kely izao ve dia tadiavinareo ho fatorana amin'izany sahady e? Ka raha izany ary ahoana ny filahan'ny volana? Tandremo an! Sss! Passe temps fotsiny ireny e! Mitsapatsapa ihany anie ity mahatonga ny olona voafatotra e! Hum! Passe temps ozy ny adala passe temps! Tsia! Ka raha tsy vao nahita vehivavy zany hetsiko olona ohatr'ireny ny ahy dia erahako! Tsia! Rehefa mba. mba miaraka amin'ny olona ry ty a, na tsisy tohiny ary. Mitovy amin'ny teny ohatr'izao ihany ny raha. Ka ny sipa any ivelany any nge tsy mirevy mibandy raha vao tsisy sosy e! Sa mba amenareo kely ihany indray aloha? An! Sady tapaka be zao ny bandy an! Oh re ty e! Vao omaly omaly anie aho no nomeko vola e! Ary tsy hoe vola kely no nomeko an'lah! Dia lany sahady ve letsy? Aa tena ny ny anakikina mihitsy no tadiavin'i lety! Zany no marina ko! Efa hainareo hoe ohatrinona zao ny litre ana carburant. Za nge efa niteny hoe handeha lavitra omaly e. Za raha efa saiky tsy tonga taty. Mamy ve lah no zao sahirana vao tonga aty? Za ranlah tsy nanao accident. Aiza e? Fa iza aloha no nahafantaranareo an'izany zavatra rehetra rehetra izany? Volana? Izy ihany manko no mahafantatra hoe mamo aho omaly. Fa raha tsy izy an, dia le mpamava vady iny. Ary le mpiasa nandika an'lah nivalapatra be teo am-baravarana teo ka, tamin'ny alina. Mba misy tadidin'lah ve ireny hoe iza? Ny ahy ty a, ny ahy tsy misy miafina amiko izany mihitsy ny fiainan'ny vady aman-janako a! Re, dia dia fidiram-bola kokoa kay. Ka raha zany ary, mba fantatrareo zao hoe inona ny ataon'i maman any andafy e? Aiza ve ka? Firy volana any? Raha mandalo aty dia vetivety dia lasa indray. Tsisy fantatr'ialahy ry Tony amin'izany e! Ohatran'ny tsy fahalalana izany lahy ny zavatra ataoko. Ohatrizay le ty e! Dada ndray zany valinteny rabaininy zany an! Ee! Zany mihitsy ny izy! Fa sody kosa ary aloha nareo efa nisaraka? Elah ve ry ty adaladala saraka amin'ny ahoana? Iza no mahalala ko? Ary sao mba heverina lafo mpivaro-tena ary ny lehilahy ka dia ampanarahako mpitsikilo eny amin'izay tany rehetra alehany eny? Matoa ity ny afera ataonay a! Matoa izy mandeha any dia mifampatoky izay. Fa tena mba misosy kely ihany aloha. An! Ohatran'ny tsy very dia mihitsy ny bandy. Nen'le ty koa lesy sososososoana e! Asiako fetrany amizay vola entin'lah manomboka androany. Efa tafahoatra loatra mihitsy. Aza avela angaha dia efa amina million maromaro zao isan-kerinandro. Fa tsy ho anah ve ny nitadavanareo an'ireny e? Na zany aza. Efa mba mitady indray le bandy vao atao an'izany. Sady tsy tiako rangahy le tsindritsindriana bandy a! Tsy natao an'lah daholo anie ity izay vola rehetra miditra ato amiko e! Zay no tadidio. Haiko ange ny benefice-nareo e! Raha tsy hilaza fotsiny aho, ny carrière any Androrona. Ny hotely ity mango fotsiny. Ny miafinafina koa mbola misy. Miafinafina amin'ny ahoana? Hita fa misy afera miafina ataonareo mihitsy e. Sa ho prouver-ko? Ho prouver-n'i Lamine ny aferako e! Zaho anie letsy mitady ity hoe matoa be dia be le vola miditra dia fantaro fa arakarak'izay koa le vola mivoaka. Raha reto mpiara-miasa amiko an! Ho jeren'lah fotsiny ireo! Ataovy ohatran'lah zany! Izany hoe sera maizina izany. Reo! Reo ny dossier rehetra rehetra! Aiza misy afera maizimaizina amin'ireo? Ko raha mitovy ihany ara ny vola azonareo amin'le sera maizina sy madio, maninona raha bainina raha manao zavatra ara-dalàna? Io ny habe problème anareo eo. Aza miditra amin'i Claude Tery hoa! Ny an'lah ny an'lah dia mitady vola sy mangata-bola ihany. Dia n'inona ity izy anankiray mandany. Fa raha izay hanampy ahy? Humm! Jamais! Ary maninona moa ry Tea raha mba izay mahasoa an'lah amin'izay mba jerena a! Fa inona ary izao no eritreretinareo hoe mahasoa an'ah amin'izao e? Hein? Manala azy! Ary elah ty nga moa tsy mba nieritreritra mba hiasa mihitsy ka! Raha ohatra hoe karamainareo vola be aho dia tantanako ny hotely. Ee moko! Tsy tena kôsy izany e! Sady io mampiditra vola be ko! Mampiditra vola io isan'andro! Zay nge hoa mila vola isan'andro e! Zany ve le tsy mba ao anaty sain'lah James? Tena kôsy izany Rabainina a! Aa, tsy ho hay ao anaty lohan'lah mihitsy aloha izany resaka vehivavy sy vola izany fa hitapy amin'izany lah. Nandalo tamin'izany daholo anie tamin'ny fotoan'andrana e! Tokony tsy hifanome tsiny mihitsy tsika. Lalana izany dia samy mandeha an'izay mifanandrify aminy. Ka ny an'lah anie letsy tsy fitiavana fa filana e! Taiza zao elah ka? Taiza elah no nilaza fa nandeha lalan-davitra malemy? Tany am-panenjehana vehivavy? Sady tsy ho lasa adala amina sipa izany raha bandy ohatr'izao. Bandy no nalehako tany. Ay! Ie. Bandy akama. Eish, tsy tao le re. Fa ahoana aloha? Ahoana le fananana niresahako tamin'ny teo? Tsisy, tsisy hoa. Zay indray nareo. Manomboka izao an, indray mandeha isan-kerinandro ihany aho manome vola an'lah. Raha tsy inona letsy ny volako ko anaovan'lah ny adalan'lah sy anenjehana an'ity vehivavy rehetra jangajanga rehetra rehetra ity. Oay lety e! Hitanareo tsara izany fa ho entiko eo le ankiziko any amin'izao. Presenteko aminareo mihitsy. Sipa aminay izany. Vehivavy janga vehivavy janga. Tsy manome vola an'lah intsony aho e! Amin'ny faran'ny herinandro lah vao mahazo. Zay. Eny aza. Dia tsisy daba intsony koa izany raha tsy rehefa week-end e? Bonjour mademoiselle. Salama tompoko ô! Inona ny azoko atao aminao izay? Hum, afaka mandroso mipetrapetraka. Ah ka, tsy hisakafo aho fa hitady an'i Monsieur James raha mba misy azafady. Ay, euh, tsy maninona mipetrapetraka any hoe ianao mandra-pahatongany an! Antsoiko amin'ny telefaonina izy. Azafady an! Allô? Monsieur James? Misy olona mitady anao ato amin'ny restaurant aty ambony. Ie, ao ambadika ao izy. Eny ary tompoko ô. Voavony izy an! Merci mademoiselle. Mademoiselle iza moa raha tsy madiso? Volana. Anarako Maritza. Faly mahafantatra. Aleo rangahy mba hiaraka amin-dry eto, mangina be. Tena tsy mety ramose a! Aleo ary amin'ny toeran'ny client ary ihany ianao. Fa maninona e? Manelingelina anao. Za ange afaka miala raha ohatra hoe mandray client anao rehefa avy eo e. Tena miala tsiny indrindra fa tena tsy afaka miresaka aminao aho a! Manahirana be anah amin'ny asako raha ohatra ka manatanteraka ny fangatahanao aho. Aleo ianao eo ary ihany. Eny ary e. Azafady. Ohatran'ny mahasorena anao koa ilay izy. Ah! Dia anaty ry Maritza! Quoi? Fa taiza foana lah fa za efa ela nitady an'lah a! Tany amin'ny tanàna ihany, taiza moa? Ahoana, nisy vaovao angaha? Ie, fa ndao aloha hiala eto fa tsy tiako raha misy maheno ny resakitsika sy ianao. Ndao e! Veloma mademoiselle. Veloma. Fa mba tena henjana indray ity izany ry Marija a! Dia tena tsisy bandy kobon'lah mihitsy ve ry zalahy? Ah! Zay ange bandy maromaro ilay tanàna e! Dia izay aloha manao fanadihadiana mangingina. Dia ahoana? Efa misy mangirana kely any. Fa le vadin'le bandy mihitsy nge no namadika e. Oa zay le ty e! Ary misy sipa amin'i Samsona mihitsy any amin'ny lisany any raha zany an! Iza marina moa lty le anaran'izy iny anaty baiboly? Delila moa sa Dalila izy zay? Fa nga moa zany tsy mitovy ihany? Samy manana ny fanononany anazy fotsiny. Ka raha zany ary, maninona raha izany vehivavy izany no terena hanoro ny misy an'ilay raibe an'i Dalo? Ka zao no tsy azon'lah. Io sipa io mihitsy nanaraka an'le bandy any. Nariany hatramin'ny zanany mihitsy nge ry ty e. Avelao koa izany ho any ka. Mbola lavitr'ezaka be mihitsy izany. Fa inona aloha no tadiavan'lah anah? Misy ka. Tena misy. Fa inona koa aloha ny anton-dian'lah aty amiko e? Mba tiako ho fantatra. Mitady asa aho lesy e. Tena marina te hipetraka eto amin'ny ville eto aho. Eny e, te hipetraka eto moa izany aho fa mbola tsy antony asa ivelomana. Dia inona ny hatongavan'lah aty? Sa any amin'ny lisany tsisy azo raisina mihitsy? Sady elah marina kay moa ohatry ny tsisy mpiray tampo intsony e? Aa ka! Mbola manana anabavy iray aho any. Dia izy sisa mikarakara fanananay any. Bebenay koa ary mbola any. Fa ny tena marina misy zavatra tiako araha-maso koa eto amin'ny ville eto. Dia ahoana izany? Dia mila miasa ako, hividianako sakafo sy toerana hipetrahana. Tena mety tsara izany. Mety tsara amin'ny zavatra ilaiko ialahy. Za nge lty efa ela nitady an'lah e, fa tsy hitako mihitsy. Dia io ialahy tonga io. Sérieux ve zany? Tena kôzy e! Mahafinaritra koa lesy zany ko! Dia inona anefa zany ilay tadiavan'lah namana? Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao.